Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Tsiosan Kominatanarev Renvoja in Sunj, Nifitatana Refuktan, Ruam Sifulam Zatu, Nidistrika Ragzant, Nubexian Aramasas Rumanum Ksau. Nidim Fang Timem Police and Zatom Nitet Pulan, Watukan Fanzakana, one Nifasalaman and Titon Haiti. Akun Rumbe Fulton Isambulan, Mulan Nipanusia Kundre, Tom Sik. Nisi atrasa fantri ena kundro ar sinu etan amna oan iu. Adia, ankafalina ndai tum klasi tum kvav nu yaranam tsika amniti alarbi fafulu ni volana februari taona enina ambifolo sy roa arivo ity eto amin'ny ABC News na ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra amin'izao ariva izao atao anatin'ity fampalalam-baovao ity moa dia andray vahiny ABC News amin'izao alina izao dia tsy izay izany afa nitony an-datsoratra eo anivon'ny gazety mpiseho isan'andro La Depêche de Madagasikara Andriamatoa avonjy ratasy malala ko manasanao tsy saraka aminay araka nahitantsika anazy eto dia ny tenako sy ny namana santatra raha manana arivo indray no hiaraka anolotra ny fampalalam-baovao amin'ity ariva ity miarabanao santatra miarabanao gasikara fenso ary miarabantsika any an-tokantrano any ihany koa ary manasanao hanaraka ny ABC News hatramin'ny farany ireo matohim-baovao avy hatrany ary no andeha homenanao Eo amin'ny lafiny toekarena avy hatrany no anokafantsika ny ABC News amin'ity hariva ity. Voankazo misy mandavataona ny akondro rehefa misy mihitsy ny sehatra sa mifandraika amin'izay. Rehefa mpivarotra voankazo dia tsy maintsy ahitana azy avokoa. Raha izay no resahana dia manodidina ny 20 taona isam-bolana. Anu akondro izay avoka ny mpanosika akondro iray amin'izao fotoana izao fotoana izay mampitobaka ny voankazo inetsena ity lalam-piariana ity indray ary anu entina amintsika tao anatin'ity fanadidinana izay hoentiny rojo raha samy arson sy tahina izy amintsika ity ndao ary asa mandavataona ny fanotrehana ny akondro alova soa ronjato ka hatramin'ny 300 isan'andro ny akondro masaka voakany eto Ny alohany amoahana azy eny amin'ny tsena dia mbola mandalo dingana maro anefa ny fanotrehana ny akondro rehefa tonga eto ny akondro maintso mbola andrahoana anaty lafaoro aloha izay vao apetraka eny amin'ny toerana maina efa jato eo na 100 kilao isaky maka indraindray arakaraka ilay akondro izany rehefa tsara dia maka maromaro izay maka 100 fa rehefa ohatra ny hoe ratsiratsy dia efa jato kilao 50 kilao Arakaraka ny tsena an'ilay mpakanko izany raha fa mba mandeha ny zareo dia maka isan'andro izy maka maromaro dia lany fa rehefa tsy dia misy tsena zareo dia kely no alainy Ety amin'ny mpanjara atosika kokoa ny fivarotana akondro tsy tahaka ny voankazo sasany izay misafidy vanim-potoana ny famokarany mora miodina kokoa ny vola ho an'ireo mpivarotra ho an'ny niainana manokana 70 kilao isan'andro no lafiny ny telalina dia efa tralina zao ny anahaky ny androany tsy dia malamy betsaka fa samy manany azo ny anazy zao eo amin'ny 70 Any Manakara sy Mananjary no toerana fakanany akondro amidy eto andrenivohitra marena moa fa maro ny voka-tsoa aza avy amin'ny fampiasana ny akondro isan'izany ny famahana ny olana eo amin'ny tsy fampiendra sy ny fanasitranana ny aretim-bavony Izay izany ity lalam-piariana izay nentina tamintsika androany ity fa noizantsika ny fampalalam-baovao kosa amin'izao alina izao dia mitohy hatrany ny fiaramiasan'ny firenena malagasy sy ny eo anivon'ny vondrona eropeana Raha ny tatitra azo mbola lavitra ezaka isika eo amin'ny resaka fampandrosoana nandritra ny fionan'ny rotota androany no resahina avokoa izay sakana rehetra izay sakana tsy hahafahana mihoatra ny firenen-kafa eo amin'ny lafiny fampandrosoana nanome toky moa ny vondrona eropeana ny hamatsy vola ary andray anjara amin'izany fampandrosoana izany izy ireo fanadihadiana
anisan'ny firenena afaka anaovana famatsimbola sy famindramam-bola i Madagasikara. Manamafy izany fahatoniana ara-politika eto amin'ny firenena nahafahana nanatanteraka fifidianana maro izay antoka voalohany mampirisika mpamatsivola. Nanamafy ny fiaramiasa ny firenena malagasy araka izany vondrona eoropeana tarian'i Antonio Sanchez Benedito Gaspar. Tanjona voalohany fampandrosoana fananganana fotodrafitrasa ary fanampiana ireo tratoza nandritra ireo loza voajanahary nisy eo teto amintsika. On a parlé de la mise en œuvre des différents programmes financés par l'Union européenne dans le cadre du FED, ce qui est déjà en cours d'exécution. On a parlé comment travailler ensemble pour améliorer le climat des affaires et des investissements avec des solutions concrètes. On va continuer à travailler avec cette initiative d'une table ronde économique, notamment avec comme contrepartie le ministre de l'Industrie et du Développement du secteur. Voresaka nandritra ny fiona lehiben'ny governemanta sy ireo ministra sasantsasany nanaraty azy niaraka tamin'ny delegasion'ny vondrona eoropeana androany ireo raharaha maro mbola misakana ny tsy fampandrosoana eto amintsika. No tanterana nandritra ny fionana ihany koa ny tobandezaka efa vitan'ny governemanta anoizana fomba fiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana. Anatsarana ny lalàna mifehy ny fanondranana andramena, ny rindra safatsiroa, anamafisana fandriam-pahalemana izay nanaovana antsoavy tamin'ny vondrona eoropeana ary farany fitiadavam-bahaolana mahakasika ireo loza voajanahary mitranga eto amintsika ka anisan'izany ny El Nino. Voalaza ihany koa ny fanatsarana ny politika mpitantanam-bola ny ministera tsirairay avy. Eto izany dia tsy misy politika atao amin'ny alalan'ny kobosoroka fa ifampiarana daholo ny fampiarana ny zavatra rehetrarehetra mba ho tombontsoan'ny malagasy tsy vakivolo a nokatsaina ary tombontsoan'ny firenena fa ny fiaraha-miasa amin'ireto mpiara-nombonantoka ireto dia fiaraha-miasa ara-dalàna izay no ifanazavana satria ity fifanakalozana ity izany dia atao isataona mba hifamatorana amin'ny fampandrosoana anankiraina maromaro a tian'ny fitondram-panjakana malagasy ho atao eto Madagasikara. Mitoeraka izany fiaramiasan'ny fanjakana malagasy ny vondrona eoropeana. Tsy manakana famatsimbola hafa nefa izany entina ampitomboana sy anatsarana hatrany ny sehatra rehetra misy eto amintsika. Araka ny efa natsidika teny ambolohany dia fantatry ny famanana vahiny moa ny sampana fampalalam-baovao ny ABC ny titakariva ity. Tsy iza moa izany fa ny tonian-dahatsoratra ny gazety mpiseho isan'andro La Depêche de Madagascar Andriamatoa Vonjy Radasimalala miarabanao Vonjy. Miarabanao Ramatoa Ramananarivo Santatra. Araka ny efa fantatra moa izany dia misy ny hetsika izay karakarainareo amin'ity herinandro ity. Manahoana Vonjy ny mikasika an'izay? Ia, voalohateniko aloha ngambany dia amoaka ny laharana fahaefatra ny gazety mpiseho isan'andro La Depêche de Madagascar raha mipitso. Eto dia mamela sandatra iteny kely fisaorana ho an'ireo izay fananjifa ny gazety La Depêche de Madagascar. Ny La Depêche de Madagascar moa dia gazety miseho isan'andro amin'ny ary voateraka voahaingana teo amin'ny tsenany serasera eto Madagasikara. Ka mba hanamariana izay fahatongavan'ny gazety La Depêche de Madagascar izay dia mikarakara ny atao hoe lalao izay grand tombola atao hoe baptême de l'air izy io. Baptême de l'air izay natao an'ny fianakaviana hanomezana tapakila maimaim-poana mandritra ny mandra-patonga ny faran'ny taona izany ho an'ny mpianakavy mba hahafahandry zareo mitaingina sy misitraka an'izany atao hoe mitaingina fiaramanidina izay raha miasa amin'ny kompania Madagascar Airways zay efa tsisy vina amintsika. Dia ahoana Vonjy ny fomba atao raha hoe andray anjara ao anatiny izay lalao karakarainareo izay? Tsotra dia tsotra ny fandraisana anjara. Mandeha ny amin'ireny mpivarotra gazety ireny fotsiny dia ao anatin'ilay gazety La Depêche de Madagascar misy tapakila izay ho fenoana misy ny anarana, ny numero karapanondro, ny adresy sy ny sisa ihany koa dia aterina aty amin'ny toerana misy ny La Depêche de Madagascar aty amin'ny village de Jeux Akorondrano immeuble STOI izay miaraka ihany koa atao amin'ny trano misy ny ABC. Dia impiry moa izany no hahafahana hoe mandray anjara amin'izay lalao izay? Le izy izany tsisy hoe fetra. Amin'ity izany tsika dia hanao fisariana amin'ny lahady ka arakaraka rehefa mividy gazety maro ianao dia arotsaka ao amin'ilay urna ilay izy dia izay no hahafahanao mahabetsabetsaka kokoa izany atao hoe chance hahafahanao izany angalana ny anaranao rehefa mandeha ilay tirage. Izay tirage mariako eto fa mangarara tanteraka satria
misy komisera manokana mikasika ny lalao manara-maso azy. De ono a inona moa ilay loka zany? Araka ny teneniko teo ilay loka zany dia tapakila maimaim-poana omena ny mpianakavy. Zany hoe raha olona ray zany ianao no ataontsika hoe tsara vintana ka voasintona tao ny anaranao tao anatin'la vata dia afaka mitondra ny fianakaviana ianao, zany hoe mifianakaviana efatra eo zany, efatra miaraka amin'ilay nahazo ny loka zany a no afaka mahazo an'la tapakila maimaim-poana iarahana amin'ny Madagasikara Airways. Amin'ity fanomboany ity a raha tsy misy ny fiovana dia any Toamasina Sainte Marie no tapakila ahafahan'ireo fianakaviana mandeha amin'ny fiaramanidin'i Madagasikara Airways. Dia fantatra moa izany fa hoe amin'ny alatsinainy ho avy izao ianareo ny valiny izay lalao izay ary manahoana ary ny mety hotohiany izay lalao izay, mety hisy ihany ve ny lalao ankoatran'izay aoriana eo amin'ny alatsinainy io? Araka ny lazaiko teo dia mandritra ny titonty ilay lalao ezahana ho isan-kerinandro ilay lalao fanomezana tapakila maimaim-poana fa izy io kosa nefa mariako a fa misy ny olona efa nanao réservation client an'i Madagasikara Airways ka arakaraka ny fisian'ny toerana aloha zany a no anaovana n'ilay lalao. Izany nefa tsy manakana hoe tsisy ilay lalao zany rehefa tsisy ny toerana, misy foana zany ilay tapakila hozaraina fa arakaraka ny toerana. Fa eo tsy an-daniny koa dia izary zahay a amin'ny alalan'io tombola io a tablety sy telefona hika farany. Rapide zany dia efa misy izay gazety izay, efa misy izay tapakila fandraisana anjara izay ao anatin'ny La Dépêche. Rapide sika rehetra eny amin'ny mpivarotra Mahazatra dia efa afaka manjifa ny La Dépêche de Madagasikara dia manatitra an'ilay tapakila aty amin'ny immeuble STO aty Akorondrano miaraka amin'ny ABC moa zany ny trano dia mariako foana fa io tsy voafetra hoe raha ividy gazety folo aoka ny anarako folony ao ve dia ho ferana, tsia fa plus ianao mividy gazety betsaka plus ianao manana ataontsika hoe chance kokoa zany no voasarika ny anaranao. Ankasitrahany ianao Vonjy Ratsitasy Malala tonga nanaiky ny vahiny teto amin'ny fampalalam-baovaon'ny ABC ny gazety La Dépêche de Madagasikara moa araka izay nambarany Vonjy teo dia hitanao isan'andro eny amin'ny mpivarotra gazety Mahazatra anao. Fa hivadika eo amin'ny lafim-baovao hafa tanteraka kosa isika, niakatra ny tetibola ampiasaina ho fampiroboroboana ny lafin'ny fahasalamana raha ny voarakitra ao anatin'ny lalàna ny tetibola enina ambin'ny folo sy roa arivo. Fampandrosoana ny resaka fahasalaman'ny vahoaka no nahatonga izany tafiditra ao anatin'ny tetibola io ny fampitaovana ny fanampiana isan'ny mpitsabo sy ireo mpanampy azy, ny fividianana fanafody ary ny fampiasana fitaovam-pitsaboana manaraka ny fenitra, fanampim-panazavana entin'ny Ravo Razafimahenina sy Mampionina Andrianjalala. Vinavinan'ny fanjakana ny ampiasa vola sivy amin'ny enimpolo sy roanjato sy dimy arivo sy efatra alina sy telo hetsy miliara ariary ho an'ny fahasalamana amin'ity taona ity, izany hoe 5.5 isanjato ny tetibola. Ny PDSS na ny plan de développement du secteur santé ihany koa dia hanokana famatsiam-bola 5.5 sy valonjato sy telo arivo 5.5 miliara ariary izay mitsinjara 7.5 sy 7.3 miliara ariary isan-taona anatin'ny 5 taona raha nitatra avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Raha ny fanazavan'ny mpaitoe-karena, fanatsarana ny fahasalamana vahoaka ny tanjona lehibe amin'ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra maneran'izao tontolo izao. Tsy afa miala amin'izay isika raha maniry ampiasa olona bebe kokoa. Enga amin'ny fikarakarana fototra ary raha tafiakatra amin'ny 5.7 ny tetibola izy a tsy mijanona ny fikarakarana fototra intsony fa tena fanatsarana ny kalitao an'ilay capital humain. Qualité du capital humain izany ny tanjona tsaraina mba azontsika mahita vokatra tsaratsara koa avy amin'ny olona sady tomady sy salama ny voky ara-tsakafo ihany koa. Tokony ampitomboana ny isam-pitsabo eto amintsika raha tsy hivina, efajato hatramin'ny 500 isan-taona eo eo ny mpitsabo mpanampy raisan'ny fanjakana. Anisan'ny sehatra miantoka ny fampandrosoana amin'ny lafiny rehetra ny olombelona, fanatsarana ny kalitaom-pitsaboana sy fanampiana fitaovana ny tena tokony ampiasana vola ankoatra ny fanomezana fiofanana mpitsabo. Na ny fanafody na ny fitaovana na ny olona miasa dia ilana vola avokoa. Ireo no anisany ilana vola be dia be ary tena lafo raha ny fitaovana momba ny fitsaboana no resahana. Tafiditra ao anatin'ny fampiasana vola ihany koa ny fividianana fanafody izay anisan'ny anjaran'ny fanjakana malagasy. Marina fa tsy afaka amin'ny fandefasana marary any ivelany aloha isika, mbola misy ny aretana tsy sitrany eto an-toerana ny manam-pahaizana manokana rahateo vitsy dia vitsy.
ahitra ao anatin'ireo vaovao tapatapany izay nisongadina tamin'ity an'ity kosa indray tsika ato anatin'ireto fanadidinina manaraka ireto dia tsinona izany afan'ny breaking news ho arantsika avy hatramin'ny arizay Raha fampitam-baovao nataony ao amin'ny banky iraisam-pirenena, mbola misy ny fepetra tokony arahan'i Madagasikara, izay vao mivoaka ny famatsiam-bola mitentina 5700 tapitrisa dolara. Izara mandritra ny 3 taona moa io vola io, izany hoe 70700 tapitrisa dolara isan-taona. Amin'ny volana Jolay ho avy izao vao hivoaka ny ampahany amin'io vola io. Tafiditra ao anatin'izany fepetra izany ny fanavaozana ny fomba fitantanana, fa aiza mitantana ary ny fametrahana ny fitoniana ara-politika. Tsy hosan'ny kômina Antananarivo renivohitra intsony ny fitantanana ireo fokontany miisa 270. Ny distrika no iandraikitra avy hatrany ka ny sefo distrika no manana fahefana ibaiko sy anara-masony ny anivon'ny fokontany fa tsy ny boriboritany intsony. Tao amin'ny filan-kevitry ny governemanta omaly moa no namoahana izany fanapaha-kevitra izany. Voamarika tao ihany koa fa irafitra toy izao ny fokontany, isy ny filoany, filoha-lefitra voalohany misana fitantana ankapobeny, sy ny resaka fandriam-pahalemana ary misy ihany koa ny filoha-lefitra faharoa iandraikitra ny asa fampandrosoana sy ny lafiny ara-toekarena. Taorian'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana loholona, irosoan'ny fifidianana regionaly indray ny fanjakana malagasy. Ny volana jolona ho avy izao no vinavinaina anatanterahana izany. Tsy mbola voafaritra mazava hatreto ny tetibola entina ampiasaina. Raha ny fantatra nefa, azon'ny fanjakana atao tsara mamatsy vola ity fifidianana ity tsy ilana fanampiana avy any ivelany. Mitaky famatsiam-bola avy any ivelany kosa raha misy fifidianana hafa. Nanolotra ny taratasy manendry azy hiasa sy mony eto amintsika tamin'ny filoham-pirenena teny avolohany maso afrikana tatsimo vaovao Ramatoumaud Vuyelwa Dlomo. Nanambara ity maso vaovao any Afrika atsimo ity fa faly tokoa ny tena ny tonga eto Madagasikara ary vonona ny anamafy ny fiaraha-miasa efa nisatra amin'izay teo amin'ny firenena rotonta sy ny anatsara izany. Manoana fitondram-panjakana ny fametrahana ny fahamarina toerana hatrany ihany koa i Afrika atsimo hiatrany Ramatoumaud Vuyelwa Dlomo. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny governemanta omaly ny fahafahan'ny firenena malagasy andray anjara amin'ny konferansy maneran-tany ny ITI na Extractive Industries Transparency Initiative any Lima any Peroa ny 24-25 Febroary ho avy izao. Anisan'ireo firenena afrikana nangataka ny fampiarana azy ity moa i Madagasikara. Mbola tsy manaraka ny fenitra napetraka ity vondrona ity anefa noho ireo sehatra fitrandrahana rena gibon'ny tany saika tsy manara-dalàna eto amintsika. Antony iray hiatrehana ny konferansy moa ny fampirofoana ny ezaka efa vita hatramin'izay anarana ny fenitra efa napetraky ny ITI. Ny ministeran'ny solika sy ny fitrandrahana rena gibon'ny tany no nametrahana ny fitokisana anatanteraka ny vinaviana ho tanterana eo amin'ity sehatra ity. Fantatrary fa tamin'ny sivora maraina teo dia tany amin'ny 57 kilometatra atsinanan'ny farafangana ny folobelon'ilay depression tropicale. Efa miamana lavitra morontsiraka Madagasikara izy amin'izao. Manodidina ny 55 kilometatra isan'ora ny fainganam-pandehany ary mitondra tafiditra 70 kilometatra isan'ora. Mety azo anarana anio izy. Dia izay izany ireo ataontsika hoe breaking news vaovao nisongadina tamin'ity androany ity fahiny breaking news iny ihany koa no entintsika isentona kely vetivetika aloha ato anatin'ireto dokam-barotra ireto dia iverina indray ntsika ao anatin'ny tapany faharoany fampalambavao azadiana fa mbola misy ny vaovao mikasika ny tontolon'ny arifenitra eo ihany koa ny atorohevitra maso ary indrindra indrindra ny vaovao iraisam-pirenena ko manasanao ary tsy hisaraka aminay hatrany. Votre journal La Dépêche de Madagascar dans vos kiosques habituels. La Dépêche de Madagascar, votre quotidien d'information.
aussi, faites-lui plaisir et profitez d'une remise de 40% sur le deuxième billet acheté. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Soeto amin'ny tapany faharoan'ny ABC News, ny sampam-pampianarana mbola tsy fahita eto amintsika ny antsoina hoe arifenitra na koa ny antsoina amin'ny teny vahiny hoe protocole. Raha ny fanazavan'ny mpampiofana amin'izao fotoana ny fanatontolony izao dia tsara raha manana traikefa momba ity sehatra ity avokoa ny rehetra. Ireo misehatra amin'ny fifandraisana moa no tena tsara mianatra izany amin'izao fotoana izao. Rojo Rasamiasson sy Taina Hery no mitondra ny fanampanazavana. Sekoly iray ihany no manana ny sara-piofanana momba ny arifenitra eto amintsika na ny antsoina hoe protocole. Eo amin'ny alafin'ny fifandraisana iraisam-pirenena sy ny fifandraisana samy olona no hipetrahany arifenitra. Tafiditra ao avokoa ireo fiangaliana ny fomba firesaka, ny fanajana ny teny sy ny voambolana ampiasaina ary ny fihetsika amin'ny fandraisana vahiny. Fenitra iraisam-pirenena no ianarana ao anatin'izany. Eo amin'ny fifandraisana amin'ny samy olona manana ny hasiny mahizy azy izany no tena hipetrahany arifenitra amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena. Ohatra antsika mandray vahiny ihany, aiza ho aiza ny ametrahantsika ny vahinintsika, ary isika rehefa vahin'ny olona dia ohatra ny ahoana ny andraisantsika azy. Izay izany a, izay fifandraisana izay izany a no tena misy arifenitra mipetraka. Maharitra enim-bolana ny fiofanana ary mizara roa izany, misy ny antsoratra ary misy ny fampiarana. Vokatry ny fisokafana amin'ny any ivelany efa tokony hianatra io avokoa ny rehetra raha ny fanazavan'ny mpampianatra. Le renforcement de capacité, la formation dédiée zany ny resantsika azy a, amin'ny resaka protocole eo a, dia eo amin'ny enim-bolana eo zany a no tena tokony naovana anazy. Misy ny ka pratika izay tsy maintsy atao anatin'izay. Isany tena tadiavana amin'izao fotoana izao ireo olona mahay ny resaka arifenitra noho ny fandraisantsika ireo fivoriana anytampony miisa roa. Raha tsahivana, efa nandray fiofanana momba io arifenitra io ireo mpiasa eny anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny nanomboka omaly. Fa lafim-bavao afantanteraka kosa indray dia nomarinan'ny mpisolo tena maharitra ny vondrona eropeanina eto amintsika ny Antony Tsinazonany amin'ny ampany ny vola izay ny fanarana tamin'ny sony teo aminy sy ny fanjakana malagasy ny vanin'izay ato anatin'ity fanadidinina ity. Nomarin'ny mpisolo tena maharitra ny vondrona eropeanina eto amintsika ny Antony Tsinazonany amin'ny ampany volan'ny fanarana nandritra ny sony teo aminy sy ny fanjakana malagasy. Raha 3 tapitrisa ireo no ny fanarahana, mahery ny 100 ireo no ampiasaina eto amintsika amin'izao fotoana izao. Raha nambarana hatrany, tsy fanatanterahana ny fifanarahana tamin'ny ampahany no natonga ny fiantonana tahaka izao. Tsy very anie fio ambombola tsy mbola nivoaka io, miandry kosa ny fanatanterahana ny antony nanaovantsonia. On a retenu quelques indicateurs, quelques engagements qui n'ont pas été accomplis complètement, et y compris l'installation de la haute cour de justice. Ce qui n'a pas été possible parce qu'il y a eu des retards aussi dans les processus, différents processus électoraux et la réintégration d'un nombre concret de personnels de santé, quelques 500. Du point de vue de l'accomplissement des différents indicateurs, on a eu un niveau de respect des engagements très élevé. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray, 3 no atokan'ny mpianatra izay mandrato fianarana eo amin'ny tontolon'ny varotra eny anivon'ny lise izay manana ity lalam-piofanana ity. Hitasotra miavaka eny foana ireo olona izay nandrato fianarana momba ny varotra ary ny taona lanin'izy ireo izay ampy hiatrehany hitadiavana ny asa izay ataony any aoriana dia ampy hiatrehany izany tsara. Ny fianarana manokana momba ny varotra indray ary no entina amintsika atao anatin'ity fanadidinina manaraka iarahana amin'ny mendrika Ramarola sy Taina Hery ity. I
fisarpitsisa aloha izao dia anisafidy manokana ny anarika ity fianarana momba ny varotra ity noho ny fahitan'izy ireo fa ny tontolo ny serasera rabarotra no afaka hivelomana kokoa noho ny taranja hafa amin'izao vanim-potoana izao. Zay zao asi trois mba ho andoso mba ohatra ho firenena rehetrarehetra Madagasikara. Sady ohatra ny hoe ny olona zany tsy mila mianatra akory fa ohatra ny hoe amin'ny zareo zany ny varotra tsy milenarana nefa n'ilay izy ohatra ny milenarana be anao mpanjaraha. Tsy mbola ampy anefa ireo fampianarana efa nomena tamin'ireo mpianatra mandalona ny varotra. Ilaina araka izany ny manaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia misy manerana izao tontolo izao mahafahan'ny mpianatra mitovy traikefa toy ny any ivelany. Dia tsika izany efa tokony mba hoe manana fitaovana zany mba raisa koa zany satria zao ny olona amin'izao zany resaka vakotra zany zany efa informatise dia rehefa tsisy tsony zany hoe io ilay olona fa mitady client na io ilay anona fa alefa mipare Facebook na réseau social zany dia tsika zany efa tokony mba hofijerina zany zay zavatra zay anapyantsika satria misokatra amin'ny vazantany ilay izy dia tsika tokony tsy tara amin'ilay fantsoan'ny teknôlôjia. Androany no nankalazaina ny andron'ny sekoly teto anivon'ity lise miompana amin'ny fampianarana ny varotra ity taranja efatra no misy ato ary ny mpianatra ao amin'ny taranjany varotra no tena mameno'ny lise satria efa mahatratra eo amin'ny 57 izy ireo. Sarobidy ho an'ny mpitondra fiara ny fikojakojana ny kodiarana na ny pneu ireo mpiakady amin'ny fanamboarana ireo pneu simba no entiny mendrika ara-marolahy amintsika atao anatin'ny torohevitra mahasoa. Raha ny efa fantatsika hatrizay dia noho ny faratsely lalana no antony voalohany masimy ireny kodiarana ireny. Mbola afaka atao tsara nefa ny manamboatra ireny kodiarana feno lavadavaka ireny. Tsy mila akora lafo vidy akory fa ireo kojakoja fampiasa isan'andro ihany dia afaka anetsemana ireny lavadavaka amin'ny kodiarana ireny toy izao manaraka izao. Nampina mampiasa goma dia mampiasa izay kafe sklin izay zao izay a. Dia misy ara manao tamena, misy manao tamena, misy manao kafe, kalikilina, lafarina, mety daholo zany, misy ny olona raha fasika raha ataonao ko daholo. Raha tena hoe ilay tena faradi goka kely aloha zany dia zaka ny foana mandrapafata ilay pneu arany fa raha ohatra ka hoe lavaka be any zany zaka n'ilay kafe sikilina. Tsy mila mandany ora maro dia efa vita ny fanamboarana ary tsy mila mandany vola manala ihany koa toy izao ary ny fanaovana izany. Araraka ao anatin'ilay kodiarana simba ny vovon-tsavony sy ilay vovona kafe. Tapohana rano avy eo ary somary ahotsana kely mba hifangaro tsara. Tsy adino ihany koa any manampy rivotra ilay kodiarana rehefa vita. Tsy voatery manatona mpanamboatra vao afaka mahavita izany fanarenana izany fa azo atao tsara ny mampiatra izany any an-tokantrano. Ivadika amin'ireo maresaka avy any ivelany kosa isika any Allemagne miahotra ny andeha amin'ireny fiarandalamby ireny amin'izao fotoana izao. Ireo mponina any Allemagne noho ilay fifandonana teo amin'ny fiarandalamby omaly ny tombo folo indray mantsy ireo olona maty ary mahatratra 70 ireo olona naratra mafy vokatra izany fifandonana izany. Fanandehadiana irahana amin'ny France 24. Marina tokoa ilay fanazavana milaza fa nony tsy fitandreman'ny olona iray teo amin'ny tsy famindrana ny lalana tokony andehanan'ny fiarandalamby iray no natongo ilay loza matsiravina. Alina vao fantatra marina ny antony natongo izany fifandonana izany. Nijanona tamiko ilay fiarandalamby, tsy nisy nininina voafehako intsony. Ny zavatra hitako avy eo dia zavatra maizina be fotsiny. Maro ireo olona niantso vonjeo ary namaky ny fitaratra mba hahafahany mivoaka. Efa mpamonjy vonina ho 700 no namenin'ny toerana nitranganyilay loza io maraina io. Ireo tena naratra mafy izao dia tsy maintsy notaterina tamin'ny alalan'ny fiaramanidina mba hiazo aingana ny hôpitaly. Ireo fiarandalamby moa dia samy mitondra teo amin'ny 57 mpandeha avy. Fa mbola hijanona eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatranontsika hipakakely any Syria indray mbola mitohy hatrany mantsy amin'izao fotoana izao. Ny ady any Syria efa indroa izay. Ny firenena mikambana no nanao antsoavy ho andreo mahefo an'ny Syria mba hanajanona ny fanampoan'izy ireo ny bomba.
atsy misy vana nefa izany atramin'izao fotoana izao ankoatr'izay dia mbola manao antsoavo ho an'ny mpitondra ny Turka ihany koa ny firenena mikambana mba andray ireo mpisomponenana izay tonga amin'ny fanampanazana eo amin'ny sarin'ny France 24. Mivangongo toy izao ireo siriana nantsoaka ny ady any amin'ny faritra avaratr'i Siria iny ary manantena fa ho raisin'ny mpitondra fanjakana ao Turkia. Ny zanako sy ireo ray aman-dreniko izao dia samy namony any avokoa, nandritra ireny fipoahana ireny. Ny tranoko ao izao tena potika tanteraka. Ankoatr'ireo siriana misy roa tapitrisa izay efa mitoetra ao Turkia dia vao nitombo iray alina indray izany omaly. Raha ny vinavina mbola mety tombo avy telo eny azy ireo mponina ireo no tonga hitoetra ny Turkia. Tsy anakatona ny varavaranay ho andreo rahalahinay siriana naratra izahay akory. Ny atahoranay izao dia mety ho fendreo toerana andraisanay azy ireo raha mbola mitotsy ankiaty izao fanapohana baombany amin'ny firenena izy ireo izao. Raha nitazana dia efa feno tokoa ireo toerana fandraisana ireo mpitsomponenana. Ireo Turka kosa nefa dia mbola manohy hatrany ny fandraisana ireo vahinitra adoza. Atreto ihany koa ny fiarahana tamin'ity takariva ity ny horonantsary le 4 de la Ave Maria iarahana amin'ny terrain silamono arahantsika aoriana izao ABC News izao. Ny sampany fampalalam-baovao kosa dia manome fotoana antsika rehetra raha hampitso amin'ny valora sy fefanday ny fotoanantsika eto amin'ny ABC News ankatranary. Ny fanarantsika hatramin'ny farany antsipirem-baovao tamin'ity ariva ity. Ny tenako sisanda tsara manarivo ary dia mame fotoananao ho amin'ny raha ampitso indray. Mandra-peona tompoko. Veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.